Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandrianao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. La vache qui rit, ofinaritra ny tontolo andronao. Manombotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JT. Dia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Tsara sy anankalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao. Le JT. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Manolotra ny arapa tompo klasy tompo vavy amin'ny ity takariva ny talata 7 janoary 2024 ity asainam-panajana isika anaraka ny Le JT hatramin'ny farany indroary ny lohatenim-baovao. Fitaterana anabakabaka natezitra ireo mpandeha ny sidina Air Madagascar ny famezivezena azy ireo ny paritaka tamin'ny tambazotra sosialy ny rakitsary maneho izany. Mahery vaika ny tazomoka ny Petroka, zaza roa no fantatra fanamony aina raha araka ny antotanisa tsy mbola ofisialy, mbola andrasana araka izany taremarika ofisialy mikasika izay tazomoka izay. Izy ny fanadihadiana ataon'ny Inspection Générale de l'État mikasika ny nanombinana ny panier garni mitety-bidy 5,9 ariary izay fanomezana manokana ho an'ireo mpanabe avy amin'ny filoham-pirenena. Vinavina ao anatin'ny teti-bolam-panjakana ny akaran'ny tondro-bidim-piainana ho enina isan-jato amin'ity taon'ity antony nampiakarana ny karaman'ny mpiasam-panjakana ho 13 isan-jato hoy ny fanazavan'ny Paetoekarena. Any Iran nahemotra ny fotoana andevenana ny Jeneraly Soleimani izay tokony tanterahana androany talata noho ny fifanosehan'ny olona tonga nanao veloma farany azy ka nahafaty olona mahery ny 70. Dia asainam-panajana isika anaraka ireny sombony vaovao natsidika tamintsika ireny izao dia hojerentsika avy hatrany la une. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Izatarantsika ny fampalalam-baovao ny sehatry ny fitaterana anabakabaka ny paritaka tamin'ny tambazotra Facebook ny rakitsary sy ny sary mampiseho ny atezeran'ireo mpandeha tamin'ny sidina Air Madagascar. Raha ny fanazavana nomeny ny mpandeha dia efa inefatra izy ireo no navezivezy teny amin'ny seranam-piaramanidiny vato tsy nisy fanazavana ny zavanisy taoriny ny fiverenan'ny sidina nitondra azy ireo ny alahady lasa teo torak'izay ihany koa ny an'ireo mpandeha izay taveliny amin'ny seranam-piaramanidiny Mayotte tsy mbola nanome fanazavana mikasika io toetra raha io moa ny avy amin'ny kompania mpitaterana Air Madagascar mitatitra ny vaovao koa sy Rodany Menjanary sy Kasambola Manana. Velo tany ireo mpandeha amin'ny zotra-piaramanidina Air Madagascar nomboka ny alahady lasa teo indrindra ho an'ireo hiazo any Mayotte. Araka ny fanazavan'ireo mpandeha ny angera-potoana ihany ny fiaramanidina nandehan'izy ireo. 20 minitra taty aoriana no voateriny velon-dala hiazo an'Antananarivo indray no ny olana teo amin'ny fiaramanidina. On n'a pas enfin enregistré les bagages et c'est à ce moment-là que on nous a laissé poireauter. Il faut dire le terme comme ils sont, poireauter. Aucune information de la part de Air Madagascar. Nous disant que pour l'instant on n'avait aucune information sur le problème du vol, qu'il n'y avait pas de demande de remplacement et on ne savait pas pourquoi. Donc on a entendu plusieurs choses, problème mécanique, problème de météo,
problème d'insécurité de l'avion, mais sans avoir la confirmation de la part d'un responsable de chez Air Madagascar qui a pris la parole pour vraiment nous expliquer ce qui se passait. Inevatra izy ireo nivezivezy tamina hôtel ametrahana azy sy anam-piaramanidina Ivato tao anatin'ny 3 andro izao. Nanimba ny fandaminana ireo mpandeha izay olona nanitranga izay. Maro amin'izy ireo ny tokony nandray ny asa nomboka alatsinainy lasa teo. Pour ma part, moi je devais reprendre mon travail lundi et mardi. Je suis fonctionnaire de police. J'ai la chance que mon administration tienne compte de la situation. Mais voilà, bon, 2 jours de travail perdu. Bon voilà, c'est pas notre pays Madagascar, hein. Nous on est étrangers, on veut rentrer chez nous, c'est tout à fait normal, on a des obligations de travail. Et ben ça fait un peu désordre quoi. Un nouveau travail, elle ne vient pas lundi, elle ne vient pas mardi, peut-être pas mercredi, peut-être pas jusqu'à la fin de la semaine, on ne sait pas. C'est quand même grave quoi, et c'est pas Air Madagascar qui va rembourser les jours non payés. Niparitaka tao amin'ny tambazotra Facebook ihany koa ny sary sy vidéo nampisehoan'ireo mpandeha ny tsy faliany tamin'ny maraina lasa teo. Mpandeha izay tavela ny seram-piaramanidina Mayotte hatry ny alahady. Air Madagascar, telo andro niany tavela Mayotte teto zahay, telo andro, 3 jours. Les amis, regarde tous les bagages, telo andro, vita ny dia taty jusqu'izao zay mbola tavela poaroteny Air Madagascar à Mayotte aty, 6 avions, 6 raha ondroanana, 6 olo mijery, misy olo misy la famille ato madiniky, misy olo andeha namboatra asany any Madagascar, misy olo misy avany maty agny zay izy io mbola ato, telo andra akory ataony Air Madagascar atsika ty. Manaratsy ny endriky Madagasikara any ivelany ity trango ity raha ny filazan'ireo mpandiniky. Manampy izany ihany koa ny antsojay izay atao amin'ireo kompania fitaterana hafa kanefa tsy maraka amin'ny filana akory ny kompania nasionaly. Tsy mbola nahinona feo ny teo anivon'ny Air Madagascar manao n'ity trango ity. Raha araka ny voamely tao amin'ny tambazotra Facebook ihany koa dia nofoanany kompania Air Madagascar ny sidina mampitoy ny Antananarivo sy Afrika Atsimo. Ilana fanamarina avy amin'ny Air Madagascar avokoa izany. Eo amin'ny lafin'ny fahasalamana kosa indray dia mitohy ny trangana tazomokany amin'ny distrikany Betroka faritra Anosy. Maro ireo voany izay tazomoka izay ary zaza roa no fantatra fa namony ainy nataitra ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana izany ka nahatonga azy ireo andray andraikitra avy hatrany araky ny fanatsiadiana sy ny tato-baovao izay entiny andro lalaina Andriamasy Kasambola-Manana. Zaza roa samy latsaky ny 10 taona avy amin'ny komininy Vaona ao anatin'ny distrikany Betroka faritra Anosy no namony ainy no ny aretina tazomoka ny farany herinandro lasa teo. Mbola misy hafa ihany koa namony ainy tany amin'ny komina hafa ao anatin'ity distrikt ity ihany fa no aratsiana sy alavilan'ny lalana dia sarotra ny moka ny antotanisa tena marina. Io alavirana sy aratsin-dalana ihany koa no antony mahasarotra ny fihezana ny tazomoka any Betroka raha ny fanazavana nentin'ny solombavamboaka voafitany an-toerana. Fanampan'izany ny fanaovan'ny olona dokotera tenany ka rehefa tena mihamafy ny fisehoany aretina vao miezaka manatona tobim-pahasalamana raha ny fanazavana nentin'ny lehibe ny CSB any Betroka ihany. Ity aretina ity nefa dia efa miparitaka maneran'ny distrikt tao anatin'ny taona vitsivitsy izay. Tafakatro 720 ao anatin'ny komininy Ampotaka no tratran'ny tazomoka rehefa nisy ny fanadadiana sy fidinina fotony nataon'ny ekipa ny CSB tany an-toerana. Etsy ankilany dia nandefa ekipa manokana any an-toerana tompon'andraikitra ara-pahasalamana izay miady amin'ny tazomoka. Ekipa izay hitsabo sy hanentan'ny olona amin'ny fiarovan-tena. Izany ahenika an'ireo komina enina tena isehoan'ny tazomoka ao anatin'ny distrikany Betroka izany dia Manandrotsy, Isoanala, Ianabinda, Ianakafy, Ivaona ary Benatotoby. Arety mandoza ary mahafaty tokoa ny tazomoka saingy azo tsaboina sy azo soroana tsara amin'ny alalan'ny fomba tsotra nefa zary adin'ny olona mbola hiandry lalain'Andriamasy Kasambola-Manana hatrany no nanatanteraka ny fanadihadiana mikasika izay. Ny tazomoka dia aretina azo avy amin'ny kaikitry ny moka. Tsy misy afa-tsy ny fanafoana ny moka na fanafoana amin'ny fanekeran'ny moka ny olona no fisoroana ny tazomoka. Matetika dia avy amin'ny lobolobo sy rano miandrona no fipoirana sy fiparitahan'ny moka. Ny ady amoka izany dia hoe totofana ny rano miandrona manodidina ny tanàna satria mireny ny moka no manatody ka rehefa tsisy an'ireny dia tsy afaka manatody mihitsy izy. Faharoa esorina daholo ny lobolobo izay manodidina ny tanàna satria amin'ireny no fihafonana moka rehefa amin'ny atoandro ny andro. Rehefa amin'ny hariva hidina daholo aloha ny trano izay voarehitra ny jiro ao an-trano satria raha vao ny jiro no mirehitra mialoha dia sotomin'ilay hazavana izay ny moka dia tafiditra ao an-trano izy izany.
dia tsara koa zany mampiasa lay irovana amin'ny kaikitry ny moka. Misy koa moa ny fanafody izay mandroaka moka ireny a. Tsara zany indrindra hoe arehitra aloha ireny a, dia mbola mivonitra any tsy milehitra ny jiro dia mandositra ny moka, mandositra an'iny dia avy eo idina amin'izay ny trany rehefa avy eo. Mety tsy ho tazo moka ihany no antom-pisiany hafanana be loatra sy fanaviana, fa mety ho aretina hafa. Noho izany dia tokony anatina mpitsabo avy hatrany ary tohizana hatramin'ny farany finanana sy fampiasana ireo fanafody. Ankoatra ny maresaka iraisam-pirenena dia isan'ny bantoerana amin'ny actu izay hoentina amintsika rehefa avy eo ny lafin'ny fanabeazana sy ny fampianarana, fa izao aloha dia ndao hijery dokam-barotra vetivety. Hotoizantsika ny fampahalalam-baovao nivoaka tamin'ny fahanginany androany ireo mpanabe rehetra manerana ny nosy manoloana ny nanombinana ny panier garni izay mitety bidy 5,900 ariary fanomezana avy amin'ny filoham-pirenena manokana ho an'ireo mpisehatra amin'ny izay tontolo ny fanabeazana izay. Tsy araka izay volana ambaran'ny filoha Andry Rajoelina nefa no voarain'izy ireo raha ny fitarenan'ireo mpanabe. Niezaka nitondra fanazavana mikasika izay kosa ny sekretera jeneraly ny ministerany fanabeazam-pirenena raha toka andan'izay dia namoaka fanambarana momba ny fisokafan'ny fanajiajiana izay ataon'ny inspection générale de l'État mba ahafantarana ny marina ny mpitondra tenin'ny gouvernemanta. Nanangona ny vaovao Sonia Andrenirina sy Doda Rajarinjato. Panier garni mitety bidy 5,900 ariary avy ho an'ny mpiasam-panjakana isaky ny ministera no tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra. Tsy araka io marobola voalaza io anefa no nomeny ireo mpanabe manerana ny nosy. Tsy nitohy fa dia samy namaritra izay vola tia nomeny ireo mpanabe ny tompona andraikitra. Manaprofo izany ireto taratasy ireto. Tao ireo nomena 7,000 ariary, tao kosa ireo nomena iray alina latsaka 400 ary nisy mihitsy azy ireo mpanabe sasany nandray 3,000 ariary any amin'ny faritra sasany. Hoy ny filohan'ny sendika ny mpampianatra eo anivon'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana rakasa ary ny sendika ny mpampianatra eto Madagasikara androany na ny Sempama. Zavatra ny tenen'ny filoham-pirenena 65,000 ariary isaky ny mpiasam-panjakana. Ny eto amin'ny sehatry ny fampianarana sy fanabeazana zany dia be da be ny zavatra miseho satria misy mandray 3,000, misy mandray 4,000, misy mandray iray alina ary misy mandray 65,000 ariary ihany koa. Dia mahatsapa zay eo anatren'izany zavatra zany fa misy zany ny tsy fahamarinana, misy ny fitongolanana. Manaraka an'izany misy ireo ministera rahalahy mandray 65,000 ariary par tête. Dia ny fantaniana mipetraka dia hoe fa maninona ny ministeran'ny fanabeazana, fampianarana teknika sy arakasa no anaovana an'izany ady tsy fitovizana zany eo amin'ny fizarana. Dia ny fangatanay dia tsotra, mba mangataka zany zahay mba hitovy zo amin'ireo ministera hafa mpiasam-panjakana rehetrarehetra dia samy mba azo an'le 65,000 ariary daholo. Toy nary malahelo mandrony izay fomba nanombinana ny anjara fanomezana tokony noraisin'izy ireo avy amin'ny filoha izay ireto mpanabe ireto ka tsy nisy nanaiky nandray io vola tsy mifanaraka amin'ny voalaza io. Tetsekilany raha ny fanazavan'ny sekretera jeneraly ny ministerany fanabeazam-pirenena teo nezahina antsinjaraina mba samy ahazo marika ho fankalazana ny fety ny mpiasa rehetra teo anivon'ny fianakaviamben'ny ministera ka izay no nahatonga ny marobola tsy nitovy. Toy ny taona dia nahazo teti-bola avy amin'ny fitondram-panjakana entina nomezana panier garni ho an'ny mpiasam-panjakana eto anivon'ny ministera foibe ny avy any amin'ny fitondram-panjakana izay torarian'ny filoha Andry Rajoelina izay niavaka tamin'ity taona ity satria nitapahana fa ho an'ny ministera dia tsy ny mpiasa birao rery ihany no nomena fa nojerena ihany koa ny avy any fotony. Dia faharoa dia noho izany ny fitsinjarana ny fanampiana zany dia nezahana hoe mba samy mahazo izay mba marika ho fankalazana ny fety ny any amin'ny mpampianatra rehetra manerana ny nosy araka ny voalazan'ny toromarika tao amin'ny augure. Tsy hanavany io zany na mpiasam-panjakana na mpiasa birao na maître fram. Tetsy andany anefa mbola nanamafy androany fanambarana navoaka ny mpitondra tenin'ny gouvernemanta fa 5,900 ariary no nomena ny mpiasam-panjakana isaky ny ministera tsirairay. Ka ny fizarana lela vola ankoatra izay dia tsy mifanaraka amin'ny tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra araka ny toromarika ny filoham-pirenena.
manoloan'izany dia nandray fepetravetrany ny gouvernement ka nosokafana ny fanadiadiana ataon'ny inspection générale de l'État ahafantarana ny marina sy ny fepetra raisina manoloan'izany. Faraky ny vinavina ao anatin'ny teti-bola-panjakana dia hiakatra 900 ny tondro-bidim-piainana amin'ity taona ity. Antony iray izay nampiakarana ny karama ny mpiasam-panjakana ho 13 isanjato raha ny voalaza ny pahetran-karena. Anisany nahafahana nampitombo ny karama ny mpiasam-panjakana kosa ankilan'izay ny fampiakarana ny hetra alaina amin'ireo entana isan-karazany sy alaina amin'ny orinasa malagasy. Nanantona pahetran-karena iray ary manazava misy kokoa amintsika ny mikasika izay hiperidina Razafindramanana sy misy Razafinjatovo. Miakatra hatrany ny vidim-piainana isan-taona, tsy ampy anefa ny fahefa-mividy manoloana izay ho an'ny tsirairay. Amin'ity taona ity izao vinavinaina ho 900 ny tondro-bidim-piainana ao anatin'ny teti-bola-panjakana. Tondro-bidim-piainana izay mitaky fiakara ny fahefa-mividy ho azy ka antony nahatonga ny fitondram-panjakana ampiakatra ny karama ny mpiasam-panjakana ho 13 isanjato. Mihoatra n'le 9 isanjato le izy, zany hoe izay fampiakarana izay zany lasa manana raha ohatra zany le izy nitovy amin'le sotro-bidim-piainana ihany le tahan'le fampiakarana dia tsy misy fiatraikany le izy amin'izay fotoana izay fa ohatrany hoe mitovy amin'ny isa-taona ihany tsy misy fiatraikany le izy fa le izy mihoatra ny 9 isanjato zany hoe 13 isanjato mampiakatra ny le fahefa-mividy zany zay amin'izay fotoana izay. Nisy tokoa raha tsy ahivina ny fakana hetra amin'ny entana sasany tamin'ny faraparan'ny taona 2012. Isan'ny voakasika amin'izany ny tatao-ketra 20 isanjato alaina amin'ny katsaka sy ny vaika, eo ihany koa ny labi-hetra ary ny fampiakarana ny hetra alaina amin'ny fampidirana savony eto Madagasikara sy ny maro hafa. Mbola azo atao ny mampiakatra io 13 isanjato io hatrany amin'ny 50 isanjato ho hatrany ity pahetran-karena iray ity saingy kosa miankina amin'ny fampidiram-bola-panjakana amin'ny alalan'ny fahavitrihan'ny olom-pirenena mandohetra sy ny maro hafa izany. Ka mazava ho azy fa ny hetra alohantsika izay niakatra eo amin'ny 12 isanjato faingo mahery eo zany ny tahan'ny mpampidiran-kely na taux de pression fiscale amin'ity taona ity izay no nahatonga an'le hoe niakatra ny vidina bière, ny vidina sigara, ny ino moa nefa mariako foana hoe ny anisan'ny manazava betsaka ny fitombon'ny hetra amin'ity taona ity dia le fisian'le ataontsika hoe taxe sur la valeur ajoutée amin'ireo tsenam-barim-panjakana. Tsy afaka mampiakatra ny karama amin'ny pasam-panjakana fanjakana raha tsy efa misy vola aty ankilany ahafahany manao an'izay ary ny karama zany dia ny recette na le impôt no andoavana azy fa tsy vola avy any ivelany. Zay zany ny tsara marina. Miankina amin'ny fahatsapatena ny tompona orinasa kosa ny fampiakarana ny karama eny amin'ny sehatra sy orinasa tsy miankina. Hatreto napetraka ho roa hetsy ariary ny karama farany ambany ho an'ny mpiasa rehetra. Faheverenantsika ny lafin'ny fampianarana nametra am-pialana androany talen'ny kabinetra ny ministeran'ny fampianarana ambony André Malala Mamsofredy izy izay manana ny mari-pahaizana mikasika ny fikarohana ara-toe-karena sy siansa ara-politika. Tsy mbola fantatra mazava kosa ny antony izay fanapa-kevitra momba ny fametra-pialana izay andrasana araka izany ny fanazavana avy amin'ny tompon'andraikitra. Fahisokatra manomboka amin'ny alatsinainy 13 janoary izao ny fisoratana anarana ho an'ny fanadinana CEPE amin'ity taona 2024 ity ary mifarana ny 17 martsa. Manana 2 volana mahery araka izany ny sekoly tsirairay avy mitondra ireo tetiandro tsara ho fantatra manodidina izay datin'ny fanadinam-panjakana izay amintsika kosa Sonia Andrenirina sy Dota Ratsarinjato. Ity 3 volana faharoa ity no erin'ny taom-pianarana iray manontolo. Nanomboka omaly izany naneran'ireo sekolim-panjakana rehetra ary hifarana ny 9 aprily izao. Ho an'ny fanadinana CEPE manokana dia hisokatra nomboka ny alatsinainy 13 janoary izao ny fisoratana anarana ary hifarana ny 17 martsa. Raha tsy misy kosa ny fiovana dia ho tanterahina ny talata 7 jolay izao ny fanadinana CEPE ary ny alatsinainy 20 hatramin'ny 13 jolay kosa ny fanadinana BEPC. Marina fa ny fialan-tsasatry ny Paska izay manomboka ny 7 aprily
hatramin'ny 20 aprily izao no hamarana ity telovolana faharoa ity. Manomboka ny 20 aprily hatramin'ny 30 jona kosa ny telovolana fahatelo farany izay mamarana ny taom-pianarana. Raha ny tetiandro avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ihany dia anomboka ny voalohan'ny volana jolay izao ny fialan-tsasatra lehibe ankoatr'ireo mpianatra hiatrika ny fanadina-mpanjakana. Naverina ho 10 volana ihany arak'izany faharetany taom-pianarana tamin'ity taona ity raha toa ka nioatra lavitra an'izay tamin'ny taon-dasy. Fa ny alatsinainy teo no voasambotra ny polisy-pirenena teny Analakely ny lehilahy iray noho ny fisolokiana lavanilina izay milanja 720 kilao. Lehilahy miisa roa tantsavany amin'ny faritra Antalahy no tompon'ireo lavanilina ireo ary kasainy ho varotana eto Antananarivo izany saingy voasoloky hatramin'ny 720 tapitrisa ariary izy ireo noho izay vokatra lavanilina izay. Mitatitra ny vaovao Ianarabary sy ny Sara Safinjatovo. Omaly no tonga tao amin'ny trano foninan'ilay tompon'entana ireo olona voalaza fa hividy ilay lavanilina sy ilay lehilahy nahita ireo mpividy ireo. Nifanaraka izy ireo fa eny amin'ny banky iray eny Analakely no andoavana ny vola. Ilay lavanilina kosa nefa dia efa nobatain'ireo mpividy ary noentiny tany anaty taksi. Ny ayay avy hatrany ireo tompon'entana tao anatin'izay saingy nanome toky ilay lehilahy nahita ireo mpividy fa tsy misy atahorana ny mikasika io entana io satria olona azo antoka ireo mpividy ireo. Tsy niverina intsony anefa ireo olona mpisoloky ireo fa nivoaka tamin'ny varavarana hafa tamin'ilay banky. Omaly tonga tamin'ny robiny folo tonga teto amin'ny komisaria boriboritany voalohany ny tantsaha mpamokatra lavanilina avy amin'ny Antalahy izy io dia tsy mahafantatra ny Antananarivo 130 millions ny valeur lavanilina izay valeur première qualité ary masaka tsara dia zay olona petrany tao moa nahita le olona client lafa viziveziny mpisoloky tonga teto Analakely teto tonga tao amin'ny banky anankiray eto Analakely amin'ny vavadiny banky dia misy fivoana anambadiky banky ana efa misy koa zany le izy ko préparé fisolokiana avolenta. Fisolokiana avolenta ity ny tranga ity hoy ny avy eo anivon'ny polisy-pirenena. Ny fivelomandreo tantsaha ireto mihitsy no voahitakitaka ka tsy maintsy atao ny fikarohana ireo mpisoloky ireo. Ny polisy-pirenena tsy mitsatra manenjika mpisoloky ireo efa misy réseau izy ireo ary efa fataon'izy ireo zavatra ireo mampitandrina mpisoloky tsy ho vizaka ny polisy-pirenena ary tsy maintsy ho tratra anay ianareo amin'io asa ratsinareo io dia mampitandrina anareo zahay mitranga anankiray zao mampalahelo ny tantsaha avy any ambanivohitra any efa vokatra nanomboka tany amin'ny volana juillet tany izy nanombana an'io vanille io nahandro préparé aty amin'ny volana janvier efa masaka tsara ny vanille efa ao amin'ny kilo lafo tsara ny vanille dia voasoloky ohatran'izao mampalahelo ny mpatsapamokatra fa nanomboka omaly ihany ny fikarohana raha vao naharen'ny fitarainana ny mpitandro ny filaminana mbola mitohy ny fanadihadiana hatramin'izao ary tsy ho afabela ireo olona izay mbola tsy voasambotra ireo. Lafim-baovao hafa kosa indray mandray andraikitra feno amin'ny fampandrosoana ny firenena ny orinasa Star ary maro ireo hetsika izay nataon'izy ireo mifandray amin'izay no tanterahana nandritry ny taona 2020 sy 2020 ary saika nanerana ny faritra teto Madagasikara izany nahazo ny anjarany avokoa ireo sehatra maro lafy na ny tontolo iainana ny lafiny sosialy ny sehatry ny fahasalamana ary ny fanabeazana mitatitra ny antsipirian'ny vaovao mikasika izay Ianarabary sy Totarajarinjato. Ny visin'ny fampandrosoana maritra no tanjon'ny orinasa Star voalohany indrindra. Misy ny ezaka efa natomboka izy ireo tamin'ny taona 2020 sy 2020 tamin'ireo sehatra maro samihafa. Teo amin'ny lafin'ny tontolo iainana hatramin'ny volana Desambra manodidina 20 ny mpiasa ao amin'ny Star no nanoana ny ekipan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra ny Menabe isan'andro. Teo amin'ny lafiny ara-tsosialy dia fanomezana 500 mahery natolotry ny orinasa Star ho an'ireo olona sahirana taty amin'ireo faritra ambany tanàna teto andrenivohitra sy ny komina ao Tsiavajavona. Ny lafiny ara-pahasalamana kosa indray nisy ny fitsidihan'ireo mpilatsaka an-tsitrapo avy ao amin'ny orinasa Star ireo zaza marary sahan'ny Compassion Madagasikara izay efa ho roa taona izay no nisy ny fiara-miasa teo amin'izy ireo. Ary ny namaranana azy teo amin'ny lafiny fanabeazana nisy ny fizarana sakafo tamin'ireo mpianatra ambaratonga voalohany teny biolojika ny volana Desambra farany teo. Ankizy mahery ny 7,000 no nahazo tombotsoa tamin'ny fanomezan'ny orinasa Star sakafo maimaimpoana ho an'ireo mpianatra teny amin'ny sekoly ambaratonga voalohany nandritry ny taona 2020 sy 2020 iny.
eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena tsy tontosa androany ny fandevenana ny jeneraly Kasem Soleimani anton'izay ny fifanosian'ireo iraniana antapitrisana izay tonga nanao veloma farany azy ka nahafaty olona mahery ny 700 ankoatra ireo hafa mahery ny 200 izay naratra mafy nanapa-kevitra noho izany ny manam-pahefana any Iran fa hahemotra amin'ny fotoana manaraka indray izay fandevenana ny jeneraly Kasem Soleimani izay. De très nombreux Iraniens sont dans les rues. Ao Kerman, tanàna ny Aviny no toerana voafaritra anatanterahana ny fandevenana ny jeneraly Kasem Soleimani. Mahatratra an-tapitrisana eo ny olona tonga tetỳ an-toerana nanao veloma farany azy. Niteraka fifanosiana nefa izany ary araka ny tatitra tsy mbola ofisialy navoaka ny sampandraraha vonjitaitra ny an-toerana dia nahatratra 270 ny maty ary 13 sy 200 ireo naratra mafy. Nanapa-kevitra noho izany ny manam-pahefana iraniana fa hahemotra ny fotoana natanterahana ny fandevenana ny jeneraly Soleimani izay nokasaina atao androany talata, saingy tsy mbola nampahafantarina hoe roviny izany. Ny fotoana ny fandevenana nefa no tokony mamarina ny andro fahatelo ny fisaonam-pirenena any Iran. Mitovy amin'izay ihany koa ny antsoantson'ireo parlemanta iraniana izay nanatanteraka fivoriana manokana andaniana volavolan-dalàna ahafahana mamaly faty noho ny famonoana ny jeneraly Kasem Soleimani. Raisina ho mpanao asa fampiororona izay nanao an'iny von'olona iny na Pentagone na miaramila Amerikanina. Memafana ny toetra iray eo amin'ny Washington sy Teheran, saingy hatreto tsy mitsahatra miantso amin'ny fampiatoana ny fiantsiana ny vondrona iraisam-pirenena. Fa androany no nankalaza ny fetin'ny Noely ny mpino orthodoxa isan'ny fomba fanao hitsenana izay Noely izay ohatra ny fampiretana labozia, eo ihany koa ny fandoroana ratsakazo raha ny antotanisa kosa dia mahery ny 200 tapitrisa eo ny mpino orthodoxa maneran-tany. Les chrétiens orthodoxes célèbrent eto Serbia iray andro mialohan'ny fotoana ankalazana ny Noely, fomba fanao ny mpino orthodoxa ny mandrehatra labozia. Nisy ihany koa ny fandorana ratsakazo hanamariana ny fidiran'i Kristy eo anivon'izao tontolo izao. Ho an'ny Kroasia indray, entin'ny mpino orthodoxa hanomezan-danja ny fetin'ny Noely ny mofo, tsotsotra ny endriny saingy endrika voankazo ao anatiny. Nen'ny sasany aza hanafenana vola madinika ao anatin'ilay mofo ka izay mahazo an'io no heverina fa tsara vintana. Teto amin'ny katedralin'i Kiev kosa no nanamarian'ny mpino orthodoxa teto Ukraine ny sasakalin'ny Noely. Narehatra ny labozia ary nasandratra ny vavaka ho an'ny fitoniana taorian'ny enitaona nisian'ny fifandonana izay farafakely nahafatesan'olona analy ny tany Donbass. Omaly alina ihany, anjatony teo ny mpino orthodoxa ny ombom-bavaka tao amin'ny katedralin'ny Kristy Mpanavotra tao Moscou. Isan'ny nanatrika izay alim-bavaka izay ny Praiministra Rosiana sy ny vadiny. Fa ho an'ny androany, teto Saint Petersbourg, ny filoha Vladimir Poutine no nankalaza ny fetin'ny Noely. Mananika ny 80 sy 200 tapitrisa ny mpino orthodoxa maneran-tany. Nanomboka ny taona 20 sy 510 izy ireo no nanamarika ny fetin'ny Noely isaky ny 7 janoary amin'ny almanaka gregoriana, izay mifanandrify amin'ny 15 desambra raha amin'ny almanaka julien. Ny alohan'ny anarantsika ny zanam-pandarana manaraka dia andeha ho tsahifitsika vetivety aloha ny vaovao nisongadina tamin'ity androan'ity natsitika tao anatin'ny actu isan'izany teo amin'ny sehatry ny fitaterana anabakabaka satria dia nahatezitra ireo mpandeha ny sidina Air Madagascar ny famezivezena azy ireo ary niparitaka tamin'ny tambazotra Facebook ny rakitsary maneho izany. Eo amin'ny lafin'ny fahasalamana dia mahery vaika ny tazomoka ny Petroka, zaza roa no fantatra fa namono ainy raha araky ny antotanisa tsy mbola ofisialy. Izy kosa ny fanadihadiana ho ataon'ny Inspection Générale de l'État mikasika ny nanombinana ny panier garni izay mitety bidy 5,000 sy 7,000 ariary fanomezana manokana ho an'ireo mpanabe avy amin'ny filoham-pirenena. Vinavina ao anatin'ny teti-bolam-panjakana ny akarany tondro-bidim-piainana ho en'ny isanjato amin'ity taona antony nampiakarana ny karaman'ny mpiasam-panjakana ho 13 isanjato raha ny fanazavan'ny mpahay toe-karena.
Hoantsika amintsika kosa indray ary zao ny mety hoendriky ny tapany faharoa ny logité isan'ny rehefa talata zao dia hoentina amintsika ny zanam-pandarana mikasika ny fahasalamana, ampahafantarana antsika ny torohevitra avy amin'ny mpitsabo mba ahafahany tsirairay manatratra ny vina izay napetrany amin'ity taon'ity. Ao anatin'ny hoianao ny fanontaniana napetraka dia hoe ahoana ny fandraisan'ireo mpankafy ny fahatongavan'ny Black M eto Madagasikara. Lohana pensily hazo navadika ho lasa sary sokitra kosa no hitantsika ao anatin'ny hafakely. Anaraka dokam-barotra vitsivitsy aloha isika ary verina eto indray.